ampifaliana riavana malalina zao tsika miona toy izao amara-parina ty volany ty isika kanefa koa dia mbola hipantsena antsika aloha hevitra zany azonao mahafantatra ny teninao fa olona tson'Andriamanitra ianao. Fa dia ho aminareo ny fahasoavana sy ny famindram-po ary fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tombontsika. Amen. Alarobia 30 Jolay 2022 ibanjina aloha teny manao hoe olom-boanjo ny mpino. Andeha riavana hitery sy ankalazan'Andriamanitra isika. Mirafy raha-baovao an Jehova, mirao an Jehova ary tany rehetra, mirao an Jehova misaora ny anarany, lazao isan'andro isan'andro ny famonjena mahafaly, ambarao ny mijetolisa ny voninahiny ary ny fiainana rehetra ny fahagagana taony. Fa lehibe Jehova ka mendrika iderainy indrindra sady mahatahotra fa ambony Andriamanitra rehetra. Fa n'Andriamanitra ny firenena dia tsy nitsinona fa Jehova nanao ny lanitra, fa mihera-paratana ny voninahitra ny anatreny ezo fahatsara-tare ny ao amin'ny fitoerany masina. Amen. Mivavaka isika. Andriamanitra maniraka sy mpampahery ianao ary velona mandrakizaiky mitondra fahavelomana ho anay satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Mitera sy mankalaza amin'ny voninahitra ny arinao masina izay Tompo, noho izany lehibe ny famindram-ponao sy ny fitiavanao anay izany. Tompo, mahatsiaro sy fahatanteranay koa izay, ko manatinao mpanetretena, mamindrafo aminay, mamela ny erika noho ny avitra nentin' Jesosy Kristy ho anay teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo, hamaky sy ny mofinainy izay, dia tario amin'ny fananao masina, mba mantarina ny sitraponao, fa miantso anay olonao ianao. Aoka hitombo ny finoana ianao ray masina, minaran'i Jesosy tomponay nanaovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ity unité riavana malala dia hitanao ny bokin'i Ezekela. Ezekela, toko 2, manomboka ny 1 ka hatramin'ny toko 7 andininy 7. Mpivaky toy izao aminaran'i Jesosy Tompo. Ary hoy izy tamiko, ry zanak'olona, mitsangana fa hitena aminao aho. Ary nisy fanahy tonga tao anatiko, raha niteny tamiko izy ka nampitsangana areko izay niteny tamiko. Ary hoy izy tamiko, ry zanak'olona, maniraka anao amin'ny zanak'Israely aho, eny ho amin'ireo jetilisa-piodina izay efa niodina tamiko. Izy sy ny razany dia samy efa nanota tamiko avokoa mandraka androany. Ary ho any amin'ny zanaka mafiandrina sy madio-po nandrahako anao. Ary ianao hanao aminy hoe izaolona izay ny Jehova Tompo.
ary na iaino izy na tsy iaino fa taranaka maditra izy dia ho fantany efa nisy mpaminany teo aminy. Ary ianao ry zanak'olona aza matahotra azy ary aza matahotra ny teniny na dia voakasika ny amiana sy ny tsilo azy ianao, ary na dia eo amin'ny maingo aza ny ipetrahanao, eny aza matahotra ny fiteniny ary aza mivadi-pono ny tarehiny fa taranaka maditra izy. Ary ho lazainao aminy ihany ny teniko na iaino izy na tsy iaino fa tena maditra izy. Fa ianao kosa ry zanak'olona, mihaino izay lazaiko aminao, aza maditra tahaka izany taranaka maditra izany ianao, sokafo ny vavanao ka hano izay ahafahako anao. Ary hitako fa indro nisy tanana na inditra taniko, ary indro nisy orona taratasy teny aminy, dia novelariny teo anatrehiko izany, ary nisy soratra teo anatiny sy teo ivoany, ary fitomanina sy tratratratana sy loza voasoratra teo. Ary hoy izy tamiko, ry zanak'olona, ano izay hitanao, eny hany ty orona taratasy ty dia mandehana ka mitenena amin'ny taranak'Israely. Dia nisokafako ny vavako ary nafahanay izany orona taratasy izany. Ary hoy izy tamiko, ry zanak'olona, vokiso ny kibonao ary fenoy ty orona taratasy omeko anao ity ny tsinainao. Dia mihinanao ka mamy tao am-bavako toy ny tantely izy. Amen. Ray masino, manamasina anay ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao marakerivana fiadanana ilay Jesosy Kristy ilay nifidy sy niantso anao. Nofinainao antsika anio ny vakina tamintsika teo. Ezekiela 2:1 ka hatramin'ny 7:7. Tantara milaza ny antsonan'i Ezekiela ho mpaminany. Voarakitra eto izany ry havana, niantso ho amin'ny asa faminaniana. Inona izany? Iraka andrahana ny Ezekiela. Izany ry havana, iraka andrahana ny Ezekiela. Amin'izao antso iantsona amin'ny mpaminany Ezekiela izao, dia verimberina ato amin'ny soratra masina ny teny hoe zanak'olona, izay teny ilazana fa olombelona izy, na eo aza ny fahitana voarainy. Ary io anaran'io no iantsonan'i Ezekiela, manana ny iraka ampanaovina azy Andriamanitra, ka asainy mitsangana izy, tonga tamiko ny fanahy, ka nampijora tamin'ny tongotro. Ny andininy faharoa. Tsy Ezekiela ihany no nantson'Andriamanitra, fa sika rehetra koa asainy mba hitsangana sy hijoro ka hamita ny siraka hampanaovina antsika. Izy no maniraka antsika tahaka nandrahana ny Ezekiela eto. Andeha isika anaiky izay andrahany antsika, mandehana ka lazao amin'ny fiangonana amin'ny teniny, na iaino izy na tsia, ary aza mivadi-po fa lazao amin'ny teniny Jehovah. Antso ho amin'ny faminaniana, ny asa tanterahana eto dia izao ny fampahirezana. Rariny tokoa raha misy ny fampahirezana satria masika ny tontolo anaovana ny asa, voadidina tsilo sy zava-manindro, ary miaino anivon'ny maingo. Hiatrika ny fanoherana avy amin'ny mpanohatra ny tenin'Andriamanitra izy, satria taranaka maditra nandrahana azy, zanaka mafiandrina sy madio-poa ampiarezina amin'ny mpanompon'Andriamanitra, satria anilika azy ny olona. Andriamanitra kosa mamety hoe aza matahotra azy ary aza matahotra ny teniny. Isika koa dia mety hisedra ny tranga toy izany eo miraka andrahan'ny tompo antsika. Mampahery antsika izy ry havana, ka milaza hoe aza matahotra ianao fa momba anao azy. Mandehana hitoria filasan-tsara eo amin'izay verinao ho sarotra hitoriana izany. Amen. Hivavaka isika. Ry Tompo, misaotra ny mofinaina ny meno anay izay milaza ny antso ho amin'ny asa faminaniana ka nandrahana ny Ezekiela sy ny fampiarezana ho azy. Azony koa mandinika ny tenanay. Misaotra Tompo fa elehibe anay ny finoana sy ny mino izany. Mivavaka izay ho an'izay rehetra hiatrika ny synody lehibe atao amin'ny Fort-dauphin, ny anana fahavonona mpandroso ny voninahitra ao amin'izay hevitra entina amin'izany. Tompo, sitandro ireo marary ka homenao fanantenana amin'ny fanasitrarana. Mpanasitrana mahindrindry ianao koa toa ny asa fitsaboana. Ampiarizinao izay azony manjo, ary vonjeo ny marefizokiolona ary resahirana. Tsinjovanao ireo any ampigadrana any Joa. Tahio ny fihazakazanay amin'ny asa mandrara, ny fianarana, ny tokantrano ary ny fikasana. Nivavakay dia ataony anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay fanampiandrina koa ny vavaka manao hoe: Ranay eo izay ny an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao,
atao any sitraponao etsy an-tany ho tahaky ny an-danitra. Mehony an'io izy arina sahaza ao anay ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay izay mirika taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana riavaka mitsodrana tohotra anao nara Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Andriamanitry ny fiadanana izay mitondra an' Jesosy Kristy tompontsika mpiandroso lehibe ala-maty mitondra na fanekena marakizay izany tanteraka nareo amin'ny tsara rehetra anao ny sitrapony ka hiasona toireo izay kasitrahana eo masony amin'ny alalan'i Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary fanahy masina.